Salamo faha 35, nataon'i Davida. Andriamanitra ô, mamalia izay manana ady amiko. Miadia amin'izay mamely ahy. Raiso ny ampinga kely sy ny ampinga lehibe ka mitsangàna hamonjy ahy. Ary raiso ny lefona ka sakano izay manenjika ahy. Lazao amin'ny fanahiko hoe, Famonjena anao aho. Aoka ho menatra sy ho afa-baraka izay mitady ny aiko. Aoka hiamboho sy hangahiahy izay misaina ny hisy ratsy ahy. Aoka ho tahaka ny akofa eo alohan'ny rivotra izy, ary aoka ny anjelin'Andriamanitra handroaka azy. Aoka ho maizina sy malama ny lalany, ary aoka ny anjelin'Andriamanitra hanenjika azy. Fa tsy ahoana tsy ahoana no nanaovany fandritotofana hahazoany ahy, tsy ahoana tsy ahoana no nandavahany hamandrihany ny aiko. Aoka ny fandringanana ho tonga tampoka aminy, ary aoka hahazo azy ny fandrika harato nafeniny, ka ho latsaka ao amin'izany fandringanana izany indrindra izy. Fa ny fanahiko kosa hifaly amin'Andriamanitra sy ho ravoravo amin'ny famonjeny. Ny taolako rehetra hanao hoe, Andriamanitra ô, iza no tahaka Anao, izay manafaka ny ory amin'izay tsy tohany, eny, ny ory sy ny malahelo amin'izay mamabo azy? Mitsangana ny vavolombelona mampidi-doza ka izay tsy fantatro no hanadinany ahy. Mamaly ratsy ahy ho solon'ny soa izy, ka mamoy malala ny fanahiko. Ary ny amiko, raha narary izy ireo, dia lamba fisaonana no nitafiako. Nampahory ny tenako tamin'ny fifadian-kanina aho, ary ny fivavako no tao an-tratrako. Toy nisy nanjo ny sakaizako na ny rahalahiko no nandehanako. Nitanondrika tamin'alahelo toy ny fisaona reny aho. Nefa nony ho lavo kosa aho dia faly izy ireo ka niangona. Olona farahidina no nitangorona hamely ahy, nefa tsy fantatro. Namiravira izy ka tsy mba nitsahatra. Naman'olon-dratsy manendrikendrika ho enti-mila sitraka izy, ka nihidy vazana tamiko. Ry Tompo ô, mandra-pahoviana no hijerenao? Avereno ny fanahiko ho afaka amin'ny fandringanana, ny an'ny malalako ho afaka amin'ny liona tanora. Hisaotra Anao eo amin'ny fiangonana lehibe aho, hidera Anao eo afovoan'ny olona maro aho. Aoka tsy hifalian'izay mandrafy ahy foana aho, ary aoka tsy hami-maso izay mankahala ahy tsy ahoana tsy ahoana. Fa tsy fihavanana no lazainy, fa mamorom-pitaka izy hamelezany izay mibonaika ambonin'ny tany. Dia mitanatana vamivamiko izy ka manao hoe, Ia, sa koa izay? Efa hitan'ny masonay. Efa hitanao, Andriamanitra ô, ka aza manetsy tadiny. Ry Tompo ô, aza manalavitra ahy. Mahatsiarova ka mifohaza ho amin'ny fitsarana ahy, ô Andriamanitro sy Tompoko, mifohaza ho amin'ny adiko. Tsarao aho, Tompo Andriamanitro ô, araka ny fahamarinanao, ary aoka tsy hifalian'ireo aho. Aoka tsy hanao anakam-po hoe izy, Ia! Faly izahay! Aoka tsy hanao hoe izy, Efa natelinay izy. Aoka ho menatra sy hangahiahy avokoa izay mifaly amin'ny manjo ahy. Aoka hitafy henatra sy fahafaham-baraka izay mirehareha amiko. Aoka hihoby sy hifaly izay mankasitraka ny fahamarinako. Ary aoka izy hanao mandrakariva hoe, Ankalazaina anie Andriamanitra, izay mankasitraka ny fiadanan'ny mpanompony. Ary ny lelako hilaza ny fahamarinanao. Ny fiderana Anao. No hataoko mandrakariva.